Alors, le style de Doonalou en français, déjà, c'est un peu révolutionnaire. Elle est poète, Doonalou, mais c'est son troisième roman. Donc, elle a déjà publié des recueils de poésie, mais elle publie des romans. Et son écriture, quoique racontant prosaïquement des réalités quotidiennes, est très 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 poétique. Mais non seulement c'est très très poétique, mais elle a sa langue à elle. C'est vraiment une grande écrivaine à mon avis. Elle a sa propre langue. Elle a sa propre langue, sa propre façon d'écrire. Mon fils qui l'a lu lui dit mais elle déteste les virgules. On a du mal à le lire au départ. Mais au bout d'un moment, on comprend que il ne faut pas se fier au code classique, usuel, usant des ponctuations, etc. Et qu'il faut lire un peu peut-être à haute voix, dans sa tête, et on trouve le rythme. Moi, j'ai trouvé le rythme vers la troisième page, et je suis revenu au début, parce qu'au départ, en fait, je me dis, mais qu'est-ce qu'elle écrit? Elle n'a pas d'éditeur ou quoi? Mercure de France, c'est n'importe quoi. C'est Madame Gallimard, hein, qui dirige Mercure de France actuellement. Je dis, mais c'est pas vrai. Et en fait, quand je suis arrivé à la troisième page, j'ai perçu le rythme de la langue. Et donc j'ai recommencé, et du coup, du début à la fin, je ne me suis pas arrêté avant d'avoir fini. Et c'est vraiment cette écriture extraordinaire que je me suis lancé comme défi de reproduire en malgache. Azon'le le tsy le zavatra tantarainy fotsiny ihany zany a no hitako hoe tena mety ilay tsara ho fantatsika malagasy, fa na le fomba fanorany koa ary a de tena hafa kely tokoa, satria mpanao poezia Doonalou, resaka poety ny tantarainy, resaka poety ny andraresintsika malagasy a, Rabearivelo sy Esther Razanadrasoa, de nataony tonga atao anatin'le asa sorany a io hoe resaka poezia ange ny resahantsika eto, resaka poezia ange ny resahantsika eto. De le fomba nanoratany azy a, marina fa tantara foronina le izy a, fa tena poetika be le fomba fanoratany a, ary na ny poety eto atsika malagasy ary a tsy manoratra ohatr'izay. Toy za hoe tsara no mandika an'ity amin'ny teny malagasy a, ary ezahako manoka, ezahako mihitsy zany a no ampitan'le fomba fanoratra io mba ilazana hoe afaka manoratra tsy voatery amin'le fomba akademika zany. Fantatrareo tsara mantsy na ny artiste ary tsika eto Madagasikara, rehefa manao zavatra ny artiste de maninona koa manao ohatr'izao hoe le mamaky lay, le mitondra zava-baovao a sarotra io za hoe raha mamaky lay a amin'ny fandikateny, de raha ohatra bedesin'ireo olo amin'ny akademia ireo de teneniko hoe an'i Doonalou io fa tsy ana, fa kosa avy eo le mpanoratra malagasy za na ankizy hafa na olo-kafa fa misy an'iny a de afaka manao zavatra hafa koa. Zay le zavatra tiako natongavana.